Faly miarahaba antsika indray manaraka an'izao fandaharana izay ahafahantsika mivavaka ho an'ireo namantsika izao. Hivavaka isika. Andriamanitra Tomponay o, ankehitriny izay dia midera ny anaranao. Misaotra Andriamanitra noho ny fahafahanay mametraka ny fikasana eo an-tananao. Mangataka anao mba hamela ny heloka sy ny namana izay angatahana vavaka ary ho anay izay miombom-bavaka amin'izany. Andriamanitry ny lanitra o, tony am-bavaka izay ny amin'ity namanay izay any ampitan-dranomasina manana olana ny amin'ny fipetrahana any, ny amin'ny fikarakarana ny dosie, ny amin'ny fikarakarana ny taratasiny. Eo ihany koa Tompo Andriamanitra o, ny amin'ny zava, ny amin'ny fiainany manokana. Andriamanitry ny lanitra ô, aoka Ianao hiditra an-tsehatra. Tsy miova ny herinao Andriamanitra ô, ary aoka Ianao hanao fahagagana ny amin'ny toe-javatra izay lalovan'io mpanomponao io. Eny Tompo Andriamanitra ô, omeo asa izy mba hahafahany miaina mivelana amin'izany toerana misy azy ankehitriny izany. Ary misy ihany koa dossier izay karakarainy Tompo ô, aoka Ianao hiditra an-tsehatra ka mba ho vita antsakany sy andavany izany mba hahafahany miaina amim-pilaminana amin'izany toerana izany. Mino aho Tompo Andriamanitra ô fa tsy ho irery izy fa ho tsapa ny fidiranao an-tsehatra satria ny vavaka tonononay amin'ny anaran'i Jesosy ilay Tompo sy Mpamonjinay. Amen.